Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 9 amin'ny 8 maraina hatramin'ny alarobia 17 amin'ny 8 maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano sy ny hamafin-drivotra fa iangaviana hatrany isika mpampiasa ranomasina mba hitandrina. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana, Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny Tanjonangotsy. Andrahoana mety arahan'orana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tendrona avaratra any amin'ny farany fe-potoana. Ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora fa mety hahatratra 20 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Ho avy Atsinanana manomboka ny Takariva ka ho 7 kilometatra isan'ora izany. Anonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,5 metatra. Tanjonangotsy hatrany Mahanoro. Izy tandrifin-drahona manakaiky ny Mahanoro any amin'ny farany fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 20 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Toamasina. Ho avy atsimo manakaiky ny Mahanoro any amin'ny farany fe-potoana ka ho 5 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Tolagnaro. Anorana tandrifin-drahona mety atevina indraindray any amin'ny tapany avaratra. Ho avy avaratra na avaratra andrefana an-drivotra any avaratra Manakara ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa any Ankafa ka ho 7 hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora izany. Ho avy Atsinanana na iovaova indraindray any amin'ny morontsiraka rehefa manomboka ny hariva ka ho 7 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 1,7 metatra. Tolagnaro hatrany Tanjomvolomena. Izy orana tandrifin-drahona ny atoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 20 kilometatra isan'ora amin'ny tolakandro. Anonja be na aherany ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,9 metatra ary isy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Tanjomvolomena hatrany amin'ny Tanjonankapo. Anorana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tapany atsimo amin'ny atoandro. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo miandalana izany manomboka ny alina ka ho 7 hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 20 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Anonja be na aherany ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia 2,2 hatramin'ny 3 metatra ary isy alon-drano avy atsimo. Tanjonankapo hatrany amin'ny Tanjonvilanandro. Andrahoana mitsitokotoko na hibalika ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 7 hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 20 kilometatra isan'ora any avaratra Maintirano. Anonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1,2 hatramin'ny 1,7 metatra fa mety hahatratra 2,1 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjonvilanandro hatrany Analalava. Hibalika ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo andrefana ka ho 7 kilometatra isan'ora fa mety hahatratra 20 kilometatra isan'ora any atsimo Mahajanga. Adimim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny Tanjona Bobaomby. Andrahoana mitsitokotoko mba hibalika ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 7 kilometatra isan'ora. Adimim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 8,7 metatra.